fiainana. Aoka ho tonga amiko ny fiantranao mba ho velona aho, fa ny lalanao no firavoravoako. Amen. Salamo faha-119, ny andininy 77. Mitalaho mafy ny fiantran'Andriamanitra ity mpanao salamo anankiray ity ry havana, mba ho velona izy. Tsapan'ity mpanao salamo ity kay izany, ny hahaveloma sy ny mahavelona azy andravak'ampitso trano Jehovah Andriamanitra. Ho anao izay mihaino izao tena andro izao izany sakafo hohaninao maraina io. Tsy ny vola be izay ho hitanao androany sy ny rahampitso no mbola hahavelona anao. Fiantran'Andriamanitra. Raha miala amiko, raha miala aminao izany fiantran'Andriamanitra izany, dia tsy misy n'inon'inona. Mangataha mafy ny fiantran'Andriamanitra ry havana, ho aminao sy ny ankohonanao. Fa ny fiantran'Andriamanitra dia afaka mitana anao mbola ho velona indray. Aza mahatoky tena, aza miankina amin'ny vola amin'ny harena, aza miankina amin'io asanao io. Eny, aza miankina akory aza amina olombelona na amin'ny ankohonanao akaiky. Tsy azo ianteherina, tsy azo iankinana izany satria tsy mahatana anao hatramin'ny farany. Ny fiantran'Andriamanitra no mbola hahavelona anao androany. Ny fiantran'Andriamanitra mbola hahavelona anao rahampitso mba hahafahanao mbola manohy ny anjara fanompoana izay nandrahan'Andriamanitra anao. Tiany loatra anie ianao ry havana e. Ary miantra anao foana izy na tsy hangataka azy ianao fa fifaliana ho azy ny mandre ny feo anao miteny hoe miantra amiko Jehovah Andriamanitro. Ampitoero amiko ny fiantranao tahaka an'izay nataon'ity mpanao salamo ity. Ary hoy izy ara hoe fa ny lalanao no firavoravoako. Nen'ity mpanao salamo ity dia ny lalan'Andriamanitra ny firavoravoany ry havana. Fantatritsika tsara fa izany lalan'Andriamanitra izany dia lalana tery, entin'ny vavahady, makany amin'ny fiainana mandrakizay, kanefa dia miravoravo ny mpanao salamo mandeha ao amin'izany lalana tery sady feno fahoriana izany. Ho anao androany, mba miravoravo ve ianao mandeha amin'izay lalana itondran'Andriamanitra ny fiainanao, amin'izay fanarahanao an'i Jesosy Kristy? Malahelo anie Andriamanitra rehefa kivy ianao, rehefa ketraka ianao, rehefa reraka ianao eny am-panarahana ny diany. Androany, manaova tahaka an'ilay mpanao salamo, miravoravoa amin'ny lalan'Andriamanitra. Ary mangataha aminy mba hiantra anao isan'andro isan'andro izy eny am-pamakivakianao izany lalan'ny fiainana mandrakizay izany. Amen.